Miarahaba anareo rehetra nahatratra ny taona 2026. Izay no ataoko hoe taom-baovao ilay izy. Fa inona ny hafatra homena anareo? Meteza ho olon'ny famokarana, olon'ny famokarana, manana ny kolontsaina hamokatra. Manana toe-tsaina hamokatra, manana toe-tsaina tahaka ny mpamboly. Inona, manahoana ny antsoina hoe olon'ny famokarana? Ahoana ny toe-tsain'olona mpamokatra? Manahoana? Tsy mieritreritra raha tsy ny inona? Tsy mieritreritra raha tsy ny vokatra. Tsy mieritreritra raha tsy ny vokatra. Izany hoe hataoko izao zavatra izao fa ny tanjoko dia hisy vokatra ao, hisy katsaka ao, hisy voanjo migony ao, hisy an'izao ao. Izay izany ilay izy. Raha ianao izany miasa, mamboly, mamboly, dia tsy maintsy manana fanantenana hoe hisy vokatra eo. Nefa firy lohany ny mpamokatra no tsy mamokatra? Maro ny ezaka atao ao, mamboly, manao an'izao, manao an'izao, nefa indraindray zary raha misy vokatra. Misy ary maty antoka ilay olona mindrana vola amin'ny banky ireny. Noho ny toetr'andro, noho ny tsy fahampiana zezika, noho ny tsy fahaizana tahaka an'izany. Ka ho antsika ato amin'ny Vondron-tobim-pileovan'ny Zandarmeria Menabe dia tsotra na no voalohany indrindra ny hafatra. Raha ianao tena mba te hanana an'izany hoe toe-tsain'olona, olom-pamokarana izany dia manahoana? Misy zavatra takiana aminao. Ekena fa toe-tsaina ilay izy Saingy tsy vitan'ny toe-tsaina fotsiny fa misy fepetra arahana. Voalohany dia fanomanana. Alohan'ny handatsaka ny masomboly ny mpamokatra dia inona ny zavatra ataony? Manomana ny tany hamboleny. Voaomana ve izany? Satria ataony izay mahatsara ny tany ambolena iny satria inona moa ny antony anaovany iny? Voalohalohany mba Ny saina dia aiza aiza foana saina tsy maintsy viser any amin'ny famokarana fa kosa mba haha te honina raha any foana ve ny amboleko isandroany androany isan'andro dia ataoko feno fako ao feno ino ao feno maloto ao non mila maha te honina ny toerana iasana omaninao zany zany satria anatin'ny 24 ora Adiny valo isan'andro anao aho no ao amin'ny birao na any amin'ny toerana isanao any. Adiny valo anao ao. Adiny adiny valo zay angalao 24 ataoko 24 ora angalana adiny valo dia firy sisa? 16. Adiny firy anao zany no matory? Ataontsika hoe raha be torimaso le olona raha normal dia adiny valo koa. 16 zay. Firy sisa? Adiny valo koa ny ambiny. Nefa antsika ary a, mbola misy permanence. Izany hoe mety adiny folo anao zany hihaodihaody ato. Ato zany ny anaovanao inona? Ny andanianao ny tontolom-piainanao ato amin'ny birao, ato amin'ny gendarmerie, ato amin'ity asa ity. Izay vao any amin'ny fianakaviana sahala amin'izany. Satria raha tonga any anao reraka dia matory e! Tsy dia misy resaka firy zany. Mety mikarakara zavatra kely dia matory. Fa aja antsika. Dikan'izay, omano ny tenanao. Omano aloha ny tenanao ho afaka hiatrika ny asa, hanatanteraka ny asa. Faharoa, ny toeram-piasanao kolokoloy amin'izay ianao tamanao. Fa rehefa tsy mahatamana anao aho dia inona ataonao? Mitsidi-pahitra. Ahoana, ahoana, ahoana Joseph? Ah, ao, manakory izy ao? Mbo ao ve table iny? Ay, ah, tsy mipahitra. Misy ary tsy mipetraka amin'ny birao ao, fa ary amin'ny vavahady ery no miandry miandry. Fa maninona kay raha omanina ilay toeram-piasana? Kolokoloina. Izany tsy voatery hoe hatao salon ao, hatao goavana be anao, asiako izao, asiako izao. Non! Diovina, ataovy izay mahafinaritra anao araka ny tokony ho izy, tsy andaniana vola be izany. Fanomanana ny tena mba ho salama vatana tsara, fanomanana ny toeram-piasana ary fanomanana inona? Fitaovana. Ny fitaovana ho entinao miasa mila karakaraina, kojakojaina. Hatrany amin'ny stylo, ny kahie, ny fitaovana, ny izany basy afaka diovina izany, inona moa ny olana? Izany mihitsy ary zavatra devoir izany tsy maintsy atao. Mila kolokoloina zavatra izany. Fa inona koa anisan'ny mampiavaka ny Olon'ny famokarana, olon'ny famokarana dia olona manao ahoana? Mandritra fotoana iasany izy dia manao inona? Mikolokolo, manara-maso ny zavatra ataony. Manao ahoana izany? Tsy hoe namboariko le birao dia nijanona eo aho izay samy miala. Fa manisy engrais. Manisy zezika. Inona ny tanjona amin'ny zezika? Mba hisy inona? Mba ho azo antoka ny vokatra voaray. Aoka tsika mba hana-toe-tsaina an'izay. Fa tsy sanatria hoe ny ao amin'ny birao ao koa ny alana. Hoe misy taratasy mba ilan'ny zanako dia halana indray iny dia hampidirina any. Au contraire, tokony ianao ary mba mitondra izay voatsirambinao. Tsy forcena. Marina fa misy volan'ny fanjakana hikarakarana an'io. Fa ianao izany dia natao ho tia. Ianao izany dia natao fivoy anankiray hamokarana. Aiza moa ilay engrais? Iza ilay engrais? Tsika izao ilay fitaovana mametraka ny engrais ao. Arakaraka ny hazan-tananao. Raha hitanao hoe mi-coince-coince ity zavatra ity tamin'ity taona ity, anjaranao mi-booster anazy hampalakilaky na hampisy vokatra tsara ny asa anao. Kojakojana, asiana engrais, asiana izay fomba rehetra hampandroso ny orinasa. Ny orinasa anefa fantaro tsara io administration-tsika io. Misy kelikely, misy lehibebe, misy tena lehibe. Ny kely dia ny service-nao, izay sahaninao ao. Ny bebe dia ny groupement ohatra. Ny be, ny bebe noho izay, ny gendarme iray manontolo. Ny farany dia n'inona? Ny firenena iray manontolo. Izany hoe, raha ohatra ianao ka tokony hanao engrais, tokony miasa araka ny tokony ho izy, nefany tsy nanao araka ny tokony ho izy, tsy nasianao engrais ilay izy, dia inona izany? Tsy ny ao amin'ny administration-nao ihany no Simba, fa aiza koa? Ny Etat mihitsy zany an, misy impact amizay. Ary raha vitanao tsara nanomana, vitanao ny nanara-maso nandritra ny fotoana niasana, ahoana indray ny fiotazana? Ahoana ny nahafantaranao anazy? Eo anao izay vao tokony hisitraka hoe, ha! Tsy hitanao aby harerahanao tamin'ny taona iny. Rehefa maninona? Rehefa vokatra ny. Vary efa vokatra ny katsaka. Ya, izay le toe-tsaina izay. Raha tena mpamokatra ianao dia maninona? Tsy tokony hahita faharerahana amin'ny asa atao, fa natao ahoana? Ny raisinao am-pitiavana ny rehetra rehetra. Satria misy inona? Vokatra ao. Ny vokatra antsika dia aiza ny vokatra antsika? Inona vokatra antsika? Le filaminan-tany! Milamina ny tany. Fa io filaminan-tany io, io no mahatonga an'ilay anjaran'ny vokatra ho avy am-paosinao. Fa raha mikorontana ihany ny tany, mety ho kivy ny olona, tsy hampiasa anao intsony, sahala amin'ny gardien. Dia maninona? Ho tapaka ny karama. Izany hoe ilay vokatra itambarana, nampiasanao ny omby, nampiasanao ny mpiava tany, nampiasanao, nampiasa olona firy ianareo tao? Olona aman'aliny, nampiasa olona aman'arivony, nampiasa olona 20, dia rehefa vokatra iny tany iny, vokatra ilay vokatra vary, dia samy mahazo ny anjarany. Dikan'izay, matoa zany mbola tonga ilay karama zany, vokatra iny. Fa ny olana dia zao, misy olona tsy nikarakara, misy olona tsy nanisy zezika. Nefany aho miaraka maninona? Miaraka mihinana aminao. Eo ilay olana. Olona manahoana zany? Dia izay ilay ampianariko eto hoe misy ny antsoina hoe fonctionnaire fantôme. Fonctionnaire fantôme. Olona manahoana izany? Raha amin'ny ankapobeny izany dia hoe angatra. Mpiasam-panjakana nefa angatra. Raha ny définition-ny amin'ny Larousse dia tsotsotra ihany hoe un agent public na hoe un agent de service public fictif ou absent continue anao continuer continue à percevoir son salaire représentant un coût à l'Etat. Izay zany définition. Izany hoe mpiasam-panjakana iray amin'ny endrikendrika ety ivelany na tena tsy ao mihitsy izy nefany a mandeha tsy tapaka ny ato. Fa ny vokany dia ahoana? Misy vesatra azon'iza? Firenena. Izay izany ilay tsara fantarina izany. Fa inona kay natao fonctionnaire fantôme? Dia izao teneniko anareo. Hatramin'izay tsika dia ny olona eritreretina fa absent ao amin'ny birao na any amin'ny toeram-piasana no atao hoe fantôme rehefa tsy miasa izy mandritra fotoana maromaro nefa mitohy ihany ny karamany. Fa iny mbola eo ihany iny, efa Ramalala iny, iny an, misy impact ao amin'ilay olona mpanara-maso. Fa ny tiako tsindriana mafy, mafy ny discipline ato amin'ny gendarmerie, mafy ny contrôle ny personnel. Fa misy kosa olona ao amin'ny birao nefany a tsy manao n'inon'inona. Ao izy, tonga izy amin'ny valo, manaja tokoa izy. Tonga avy ao izy dia maninona? Manao Facebook ohatra. Na ny anaran'ny lehibeny mety tsy ho fantany. Na ny courrier mety tsy vaky voavakiny, na ny atao hoe ay registre mety tsy ho hainy, na izy miandry an'iza, miandry an'le mahay. Ao rangaha tairo ao ty fa tsy efa hain'lah letsy io, ataovy letsy tsy maninona zany. Ay ty izy mba ataon'lah, ay i anona tena mahay an'io, i anona, hitanao? Miala indray. Fa rehefa handray vola izy miteny hoe i anona tena mpandray an'io, eo le problème. Izany hoe ireny olona ireny izany dia tsy olon'ny famokarana ireny fa olon'inona? Mpioty. Tadidio fa ho anao tompon'andraikitra amin'ny service anankiray, matoa misy ny absent ka mandray karama dia tadidio voa mafy ianao. Voa mafy ianao satria ahoana? Voalohany navelanao libre any izy a! Tsy maintsy misy olona manar manezaka mafy ny asany, manao asany faha deux, mameno an'iny asa iny any. Ary ianao manaiky an'io koa hoe afaka avela mandehandeha any iny dia tsotra be. Hoatrinona ny voarainao amin'iny? Raha mandray karama ataontsika hoe ataontsika hoe 600 ariary zany gendarme ray ohatra ohatra mandray ohatrinona zany zay mandray ohatrinona isan'andro 20 farafahakeliny isan'andro izy zany mandray 20 farafahakeliny isan'andro mandehandeha any ianao mandray 20 isan'andro miaritra ato Ary mbola maninona? Le asan'ilay 20 lazany iny a, zay raisim-potsiny, ianao koa mbola manenjika an'iny. Jereo moa zany e. Iny olona iny avy eo nefany a, mety mbola hanao taxi brousse, mbola hivarotra charbon, mbola hanao an'izao, manao an'izao. Zany hoe maninona zany izy? Mikalandra. Hoentiny ety ivelany le akanjo maha zandary. Zay le fantôme. Na eo izy zay, na tsy eo, de inona? Angatra. De ny olona de zao, raha misy problème iny, ianao aloha tompon'andraikitra voalohany. Fa izao kosa, ianao namela azy ve nahazo ohatrinona? Nahazo, nahazo 20 ve sa nahazo 1000 isan'andro? Mino aho fa tsisy, tsisy hamenao an'izany. De jereo ny vesatra an'ilay Olona manatanteraka an'ilay asa ao sady tsy afaka mahita vaky mihitsy, valo, adiny valo izy, adiny valo tsy mikofoka. Mety hihoatra betsaka noho ny adiny valo, satria ahoana? Satria ilay asa tokony ataon'i Rakoto vesaran'i Rabe. Dia ela ny ela ho reraka olona iny. Raha reraka ilay olona iny an, tratrany handeha amin'ny infirmerie, harary. Dia ianao, iza ny hanao ny asa iny? Le olona nomenao kilavalava, sady tsy mahay, tsy mahalala ninoninona, ianao namerana azy koa hanao ny asany, mety mbola tsy tena maharaka ny mouvement rehetra ao. Iza ny perte? Ny service perte. Ny fanjakana perte, ny gendarme. Fa iza perte bebe kokoa? Ianao. Ka aza mitaraina raha ohatra ka mahantra ilay Malagasy. Hoe amesona, ah, i anona, i anona natao zao dia mahantra rangaha. Fa fantaro, raha io tena hoe anjara biriky zarana, dia atao hoe samy manana birikiny physiquement, tratra eo zay kilavalava. Fa ny problème an'io, tsy hita maso, dia izay manao manao, izay tsy manao tsy manao. Rassembler physique, zany hoe lasa présence au corps fotsiny atao ao, dia maninona? Miandry Mody miantso kely hoe misy miantso rehefa misy ampanaovina zavatra ao rangahy ty mba atao hoe hay nisy niantso niantso ihany any adiny iray. Zany toe-tsaina zany an no mila esorina. Tsy ilay olona irery tsy hita eo nefa mandray karama no atao hoe fonctionnaire fantôme fa na ianao mipetraka am birao nefa tsisy ninininona atao dia ireny no tena lavaka satria ahoana aleo ary mbola nahita an'le olona tsy hita mihitsiny de ho atao ny asa toy zay ianao eo nefa tsy manao nininona lasa miakina amin'ny hazo boboka inona solution am'zany tsotra be zany ho antsika tompon'andraikitra ao anivon'ny service tsirairay avy Aza mety maty atoka ny olona anao. Lasa anaovan'olona tohatra fiakarana anao. Izy ary sady mbola mivarotra, mahazo tombony ankoatran'ilay 20, mbola mahazo mety 30 isan'andro. Nenao ato lany satria anao reraka hividianana fanafody. Maty atoka izany. Araka izany dia raha mana traikefa anao, zarao amin'ny tsy mana traikefa aloha amin'ity taona ity. Hoe ity ilay traikefa. Ohatra ataontsika sahala amin'ny RH izao. Ianao izao mahazoto be, zarao ilay traikefa. Dia amin'izay tsy ianao irery no ipetrahan'ilay vesatra. Fa zaran'olona ary le, zaran'olona ary ah, ianao mahay be. Dia amin'izay manao ino izy? Milavalava. Izy milavalava nefa na mampiditra vola paosy par heure ihany any ambadika ankoatra ny karamany efa mipetrapetraka any. Fa ny anao vidim-panafody no ho azonao hafa kelikely. Ialà izay. Ary ny tena problème dia izao, izay manao ihany no voasazy matetika satria io no mora contrôlena. Fa ilay tsy manao, hum, sahala amin'ny tsy azon-draha. Io ihany no mety tsy azo grade ry sanatria sahala amin'izany satria iny manao iny a no voatsara fa le tsy manao misorosoroka eny ihany. Ka araka an'izay, ho antsika eto amin'ny Vorotompolevany Menabe dia miteny aho, anano izany fisainana n'olom-pamokarana izany. Satria ahoana? Raha tena mitsemboka anao, raha tena niasa fo anao, dia inona zavatra ataonao farany rehefa mahita ny vokatra? Tsy tianao halan'olona iny. Tsy marina ve izany? Saro-piaro anao amin'inona? Amin'ny vokatra azonao. Raha misy maka izany ny biraonao ao, ny varavarankely, ny inona, ny fitaovanao rehetra ao, na ny vokatra anao any, dia tokony maso madio ianao, ha, tsy manaiky an'izao aho, hatsembohako. Fa misy olona anie ka mialoka amin'ny lamosinao ao e. Misy olona anie ka mihalohalo ao e. Ka le olona mihalohalo tsy le dahalo ary ambanivohitra mangalatr'omby ihany atao hoe dahalo fa ianao le ato mihina volam-panjakana, mamita-bahoaka, mamitaka ny firenena, mamitaka ny tenanao. Satria rehefa rodana ilay fanjakana, rodana ilay fidiram-bola rehetra dia manome tsiny an'iza ary ianao? Tadidio fa Ny biriky natolotra anao, ny biriky ny samy batantsika tsirairay avy, io no manarina ny andrim-panjakana anankiray, manarina ny firenena anankiray. Ka mino sy matoky aho, ho antsika rehetra eto amin'ny Menabe Zadary dia tsotra be a, mananana fisainana, fisainan'olom-pamokatra, olon'ny famokarana ianao a, aza mieritreritra ratsy ny vokatra ho azonao. Matoa anao maneritreritra an'izany dia vonona anao hikolokolo, vonona anao hanaja ny fomba rehetra. Fa ny fikolokoloana anefa dia fantaro, ankoatra ny fikolokoloana ny vatana dia eo koa ny fahaizana. Mila matihanina ianao. Mila matihanina ianao amin'ny fanatanterahana ny asa. Mila maharaka ny fivoaran'ny teknolojia ianao. Mila hainao amin'ny-tsipiriany ireo texte na cadre légal hoentinao miasa mba haha matihanina anao ary ho garantie kokoa, ho azo antoka kokoa rehefa anao matihanina ny azahoana inona? Vokatra itambarana. Ary aza tia tena ilay fahaizanao zarao amin'ilay olona akaikinao ao, amin'izay miaraka mibata ianao. Fa raha ianao rery no mahay an'io dia ho reraka anao farany ary ho azon-draha eo ihany ianao rery. Fa aleo mba tsy adala ny ntaolo manao hoe toro tokana tsy hazo. Inona ny tanjona an'ilay toro tokana, inona ny tanjona eo amin'io? Hahazo an'ilay mpanimba. Dia raha tsy miaraka izany. Ary izay ilay izy hoe ny firaisankina no hery. Aza mikilavalava fa tadidio hoe raha sanatria moa ka ity biriky alako ity no aminao izy iray, tonga ambony ao izy roa, telo, mety io trano io, biriky iray nalanao amin'ny trano namboarinao iny, rodana sa tsy rodana? Amin'ny voalohany izy tsy rodana fa tratra ny effet halan'olon-tahaka iny hoe ihany ary naka biriky teo, tsisy sazy, io koa akoho haka ka, dia samy haka dia ho rava. ny institution anankiray ho rava ny fanjakana mihitsiny dia mamerina izay fampianarana izay mba ho tonga mba hipaka any amin'ny tsirairay avy.